Tsisy atohitra anay Jesosy raha momba anay tokoa ianao Jesosy dia tsisy atohitra anay. Ninona Jesosy mety mitranga eo amin'ny fiainanay. Ninona Jesosy mety mavesatra fa efa eo ianao Jesosy dia tsisy atohitra anay. Saotra Jesosy. Jesosy zany no ijoroako vavolombelona eto. Le zanako moa le nijoro vavolombelona tamin'ny heriny iny. Dia izao indray momba ny mpizotra amin'ny fianarana no ijoroako vavolombelona eto zany. Tamin'ny 3e année tokony 9 mois zany mianatra. Dia nataony tao am-pianarana 6 mois mianatra. Dia nirotoroto be ny ankizy
sady mitady ny toerana anaovana stazy sy manomana ny rehetrarehetra izany dia nahita toerana anaovana an'ilay stazy ihany ray volana dia tao ray volana tao aorianan'izay dia nanao ny soutenance dia voninahitra ho an'i Jesosy fa nahazo no tsara ihany ilay zanako. Tao aorianan'izay izany dia hoe hiverina hisaotra an'ilay olona no ilay stazy ray volana dia ozy ilay olona hoe mbola manohy an'ilay stazy ianao. Dia tao anatin'izay izany tenin'Andriamanitra voaraiko moa dia hoe zaho ozy Jesosy malala ny lalana sy hevitra heverina anareo fa ilay olona tao amin'ny orinasa koa izany nampanantena hoe anao anohy ny master nefa tsy tany ny lalana nitondrany Jesosy anazy fa raha ohatra ka stazy ray volana no natao dia miprolongen'i Jesosy ilay izy hatramin'izao ary miasa ao amin'ilay orinasa izy izao dia voninahitra ho an'i Jesosy. Hoe tiaka mahafan'i Jesosy ary tsika mandroso tompoko. Manana ny fiheverana antsika tokoa Andriamanitra. Voninahitra ho an'i Jesosy no hijoroako vavolombelona eto ny fahasitranana izay nitanterahany tamiko. Tsara Jesosy ary mahatoky ny teniny. Izaho izany nandritra ny herintaona niaina akofena dia zavatra maneno anaty sofinao tsy akijanona mihitsiny, tsy akijanona. Raha mijanona dia 1 seconde na 2 seconde farafabetsany dia mitohy foana na andro na alina. Mafy ihany izany ho an'izay mahalala azy ny tena mahafantatra sanatria mahalala an'izany. Dia misy alina imbetsaka tsy mahita tory mihitsy izany fa dia ilay feo foana andre amin'ny atoandro moa dia mifangaro amin'ny tabataba dia ohatrany hoe tsy dia re loatra. Dia efa nanatona dokotera spécialiste ORL dia hoe tsisy ninona fa ara-dalàna tsara ny sofinao. Dia filazan'ny dokotera manam-pahaizana moa hoe zany akofena zany dia tsy mety sitrana fa mizatra miaina amin'izany zany mizatra. Dia lasa zatra mihitsy ny tena nandritra ny herintaona teo ny eo mihitsy. Dia fa amin'ny alina zany tena mafy satria ianao sy ny izy zany no eo ianao sy izy dia misy alina zany mitolona vavaka mihitsy manao proclamation hoe dikapoko Jesosy ianao fa nanasitrana Jesosy matoky ianao mino anao ray alina manontolo alina imbesaka zany fa tsy indrepandea ihany dia maraina nefa ny normal tsy te atory akory fa dia normal salama tsara tsy afatarana mihitsy ny hoe misy aretina ny tena zany ohatran'izany satria aretina ilay satria tsy normal. Dia efa nanatona mpanompon'Andriamanitra misy mpanompon'Andriamanitra betsaka nitondram-bavaka efa nandray fametra-tanana fa dia teny izany ilay izy fa dia ny tena nitoetra tao anatin'ny finoana foana tena finoana mihitsy ny tenin'Andriamanitra hatramin'izay moa tena miaina amin'ny tenin'Andriamanitra ihany. Dia hoe manana ny androny izy. Dia tamin'ny farany teo zany tamin'ny pasteur Joly nitoroteny iny zany momba ny kapoky Jesosy manasitrana sy nanao ilay vavaka fao be hoe mijanona am-pitoerana zany dia tena moa anisan'izany dia efa avy moa nampanarany pasteur Jo hoe manatona izay mila fametra-tana dia nanatona ny tena. Dia taorian'izay moa mbola tsy sitrana ilay izy fa dia nandeha tany dia ohatra tampoka be tsy tadidiko tsony ohatrana tsy ary tena hoe ary to tsisy tsony ilay izy heritaona angidiny tena ohatrany haino kely mihitsy tena inoko ary to tsisy nakaiza tsy dia izay tsy tadidiko mihitsy ny ary hoe oviana izy nijanona tanteraka araka teny pasteur Jo reny hoe tsy horenareo akory dia tena marina mihitsy ny tena dia izay zany joroko favolombelona eo fa tena mahatoky Jesosy.
iraino azy alohan'ny vavahantsika amerenina voninahitra any amin'i Jesosy dia ifantoko tsika hivavaka tsika hienteny fa alohan'izay samy miambina ny poketrany sy ny fondayany tsy hoe aza mifantoka rehefa mivavaka fa mifantofa sakafo ny masy dia samy manana zany aza mamehirika ho an'ny devoly zay fa zao tsika hivavaka hisotra sy hideran'i Jesosy tandremo poketranao dia tandremo ny telefonanao tandremo ny rehetrarehetra hisotra an'i Jesosy tsika voalohany manana hevitra tsara heverana anao Andriamanitra amen mety misy pression eo amin'ny fiainanao tsy maninona zany fa amin'ny fihevitr'Andriamanitra tsara ny fiafarana io aleloia faharoa mpanasitranaandriamanitra ianao zao mety hoe antaniana zao zay iza manana témoignage tsisy manana ny raha matoto eo heritaona maneno ny sofiny maneno tsy akijanona raha 2 minutes ny temps de pause no tsy aheno ny zavatra zany dia iza manana ijona vavolombelona tsika tsirairay avy ireo samy manana fa sofa matsangan'Andriamanitra ny sitran'Andriamanitra le rana bavy teo mba ahafahantsika tsirairay avy misaotra ny amin'ny fahenona ny amin'ny ina re zany fahatoniana ianao zao rehefa matory amin'ny alina tsy mahare ninninona fa trany hoe moka ny eninao angambany fa izy amin'ny alina na izany azy tao anatin'ny heritaona ny aritra izy ny dokotera tsy nahita ninninona fa Andriamanitra manana fihevitra tsara heverana anao amen mety misy aretina tsy sitrana koa mety amantona maro tsy ho lany zany fa amin'ny fotoana tsy apozinao hiverin'i Jesosy ary rehefa miverin'i Jesosy ho adino ny zavatra rehetrarehetra mety ao alohan'izay koa ho fohanany tahaka an'ilay akofenina teo ny aretina eo amin'ny fiainanao ka noho zany entaniko ianao ndao tsika hitsangana ndao tsika hisaotra an'i Jesosy ny amin'izay mety rehetrarehetra ny amin'izay tsy mety rehetrarehetra ny amin'ny planina hieveran'i Jesosy ianao mety tsy takatry ny sainao zany fa hisory fotsiny Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka misaotra anao zahay misaotra Jesosy ny amin'ny fahafahanay tonga eto amin'ity toerana ity manome voninahitra anao zahay misaotra Jesosy ny amin'ny fihevitrao zay tsy takatry ny sainay tokoa Jesosy mety tsy afaka ho hitan'ny dokotera mety tsy afaka ho hitan'ny manodidina mety tsy reny manodidina fa ao anatin'ny zavatra maro be mifamafao eo amin'ny fiainanay dia mihevitra anay ianao ary mihevitra tsara ho anay ianao misaotra Jesosy ny amin'ny fampahitana fity stage ary nivadika asa teo amin'ny fiainan'le zanak'le ranabavy teo dia misaotra ihany koa ny amin'ny fanasitrananao aretina zay nitarihany tranga teo amin'ny fiainana nandritra ny heritaona fa tamin'ny fotoana tsy apozina rehefa mifantoka aminao zay dia vitanao manala ny zavatra rehetra zay mangeja ny tsirairay avy Jesosy ianao ny ifantohanay ary eto zay dia mamerina ny voninahitra any aminao ary ianao no ankalazaina Jesosy tsisy olombelona omena voninahitra eto fa raha vao mbola velona koa zay dia anandratra ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta misandrada Jesosy amen andao tsika hitehaka mafy ho an Jesosy asity atanana mafy ho an'Andriamanitra Jesosy tena misaotra anao zay tiaka sitraka sy anome voninahitra anao ny amin'ny fotoana androany na io ary ny finiavanao am-ponay ho eto amin'ny fanatrianao dia zava-pony zany raha tsy anao niditra tsehatra ny tahiry anay mbola mijoro eto amin'ity toerana ity andray ny teninao indray mitenena aminay amin'ity takafity manambara zava-miafina aminay araka ny teninao sy ny sitraponao indray dia aoka zay tsirairay avy iainao anaty fahatokiana ny amin'ny fahamarinana ny teny zay omenao hitondra fahasalamana ho an'ny nofo rehetra fisokafana ho amin'ny fanahy mangetahita rehetra famonjena ho an'ny tsiray avy isam-batan'olona amin'ny zavatra rehetra dia azy izay no ena voninahitra fa ny anaranao rery mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy amen sy tia tanana mafy ho an'ny mpanjakatsika mazaho toerana tompo alleluia androny ariva dia zara amintsika ho anatin'ny fotoana foy ny amin'ny tenin'Andriamanitra mahakasika indrindraindrindra ny amin'ny hoe fanovana hoentin'ny vavaka ao anaty fiombonana fanovana hoentin'ny vavaka ao anaty fiombonana ohatra ny sisika kely ny amin'izay
lohevitra momba mivavaka izay ty volany ity satria Andriamanitra tena tiatsika ho karazan'olona tena hoe manana fiainam-bavaka matanjaka eo am-panompoantsika n'Andriamanitra. Tsika rehetra zao mahalala fa Daniel dia olo mivavaka izy. Tena tsy laitra isoka mihitsiny ary efa nifampiresantsika zany ny mahakasika an'io Daniel io tamin'ny herin'ny androany. Fa androany mbola ho amafisitsika ingay reo endrika hafa nisehon'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'i Daniel tao anatina fiainam-bavaka matanjaka nananany tamin'Andriamanitra. Vavaka mantsy dia fanehoana ny etaetaponao eo anatren'Andriamanitra. Vavaka koa maneho fa miankina amin'Andriamanitra tsika matoa miantso ny fanampiny sy mametraka ny fisiny eo amin'ny toerana afaky ny iaino sy amaly antsika amin'ny fotoana rehetra. Andriamanitra dia fanahy. Izay vavaka aminy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy hita maso izy, fa raha omentsika lanja ny fisiny tsy hita maso, ho mihoatra lavitra noho ny zavatra hita maso azontsika ankinana, dia afaka aneo zavatra tsy takatry ny saina amin'ny alalan'ny fananantsika fiainam-bavaka matanjaka tokoa Andriamanitra. Raha dinihana amin'ny fiainan'ity Daniel ity dia andevo no natongavany tao Babilôna. Andevo. Izany andevo zany tsy manan-jo. Miasa tsy misy karama. Ataony tompony amin'izay tiany anaovana azy. Andevo no natongavany tao Babilôna. Fa zao ny zavatra nitranga. Nisorana tsy vitan'ny mpanjaka fa nivahan'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny andevo feno vavaka. Misy dikany mihitsy le fomba fanambarako an'le teny ohatry ny mavesabesatra ohatr'izay androany arivo. Satria tiako hisokatra ny ao anatinao alala androany, fa tsy zay toeram-paharatsiana misy ianao androany akory no anakana ny sofin'Andriamanitra tsy andreanao ninninna toerana misy ianao ninninna fampahoriana mbola iainanao dia tia-panatenanao afa Andriamanitra tsy hoe mamaly mpanjaka mandohalika fa miaina izy sokajina toerana sy andraikitra misy ny olona tsirairay avy na zay verina ho andevo tahaka ny Daniel azy rehefa nivavaka dia miaino any Daniel Andriamanitra. Eto koa dia tianaitra ny olona anankiray izay mety manana an'izao toetra izao. Rehefa mafimafy ny ataka ka mafy ny manjo, na misy fampahoriana mitranga, na misy zavatra tsy dia mahafinaritra ny saina loatra miseho, dia ny zavatra ataonao voalohany dia mangatsiatsika ny fiainam-bavaka ao. Ohatran'ny tsy tena manantona loatra n'Andriamanitra zany ianao satria ohatran'ny zavatra nantenainao taminy nefa tsy nataony teo amin'ny fiainanao, na misy zavatra nandrasanao taminy nefa tsy nivaliany elaela, na nisy zavatra surprise ohatran'ny tsy dia nantenainao tsy dia mahafinaritra anao loatra kanefa niseho tsy mifanaraka tamin'izay nantenanao an'Andriamanitra. Teteny aminao ary havana fa Daniel andevo tany amin'ny firenena izay tsy azy, fa tsy nanariny ny fiainany sy ny fiombonany ary ny fierahany tamin'Andriamanitra tao anatina fiainam-bavaka matanjaka mihitsy izay mety ho karazana